Tongasoa eto amin'ny varavarana fahafito. Manasa anao Indrindra mba manaraka. haharitra mandrakizay azafady. Eka hainao zao. Salama tompoko. Dasy risque dizity. A? Dos krosiko dos! Bon, aia aby dossier-nao aia? Dossier? Ha? Tsy azoko hoe dossier inona zany? Acte de décès-nao koa aia? Ha? Nga mila dossier zany koa ny mankaty? Hoy. Misy fanjakana koa eto atoy fa tsy raha ataotao fahatany. Ka na ny nahafaty anazy zao tsy fantako hoe inona de aiza ny ahafantarako an'izany dossier zany? Pfff, ndao fa tsy manino. Non, oui. Nom et prénom anaranao koa ro anontaniako fa tsy oui oui non fahatany zao. Hay ve e! Bruno. Bruno ra iza ra iza? Aa tsisy fa zay fotsiny ka. Hum. Asanao? Mpihira. Asanao koa ro anontaniako fa tsy fialamboly. Zay mihitsy ro asako ka. Hum. Artiste. Zafady, aty zany le hoe andanitra? Aha, passage avao toy fa eto ro hitsaranareo. Hay! Ary inona iny? Liste ny fahotanao reto. Ha! Izy daholo ve reto? Eka, ty raha nataonao ve koa tsy hainao? Sao de mba misy erreur kosa e! Sao de tsy anah reo? Ha! Ndraso e! Zahay ary! Misy erreur marina koa. Humm. Fahotahanao tam 2024 avao naboako retoa. A! Mbô misy telo gony ambalika ao. Oka kosa nama le. Ka manao akory zany ty fanapahan-kevitsinao? Amin'inona izay? Hatao akory raha reto? Tsy azo. Ho lanjasa ho metary fahotanao toy. Hum! Nefa tsy ho zakan'ny balance-nay ato koa toy. Maro loatsy hadalana ataonao reto. Mba ataovy moa ze mety ry Monsieur Andrely a! Humm. Ohatrinona mba mikarakara an'io fa ho aloako. Ie koa tonga de haiko hoe baka Madagascar any e. Fa ahoana? Ka fitay kolikolinareo ao tonga de fa hay avao. Eh nga fidiny e. F'inona zany le. Baina zay. Ohatran'izay le efa miboaka an-trano ao. Hay ve e. Aleoko hoe tonga de alefa anafobe any fa maro loatsy fahotanao toy koa e. Haa. Aza atao an'izany kosa ramose fa za anie mba nanao soa ihany tamin'ny mbola tany ambonin'ny tany e. Aia tsy misy an'izao ty atoa sa. An? Ha! Toy misy koa e. Ie, aza ny hakeliny no jerena fa ny halehiben'ny asa nataoko e. Marina zany. Hum. Tsy manino fa aleo omeko soa iha. Apetsaky ny semaine paradisa any iha, bakeo apetsaky ny semaine anafobe any. Après iha ro manapaky hoe aia ro tany tianao handehana. Tena inutile zany fa ny hevitro efa tapaka. Aleo zaho ho any paradisa. Aha, aleo atoro anao avao ro zoroa. Ndao tsetsika ho anafobe any. Lefaso ny revy zalahy. Dia ahoana zalahy? Oay le. Lefaso lesy ny revy e. Aiza ny lay be ohatr'izao nefa e? Rabri a. Zalahy mouvance a. Ela lesy izy izany le. Dia ahoana zalahy? Dia ahoana? Hay ve lesy any ato e? Zany ny akama zany. Hay le, dia andraso a. Milalao rami fotsiny sady mikaraksa no ato e. Aleloia! Bon, efa samy hitanao iaby zay na tanafobe tany na ta-paradisa tany, ka manao akory amizay ty décision-nao? Raha ny faniriako moa hatramin'ny mbola kely dia ho any am-paradisa fa. Fa? Mangina loatra any nama! Sady tsisy olona fantatro mihitsy. Nefa ry zalahy akamako rehetra reny mirevy be daholo zalahy any amin'ny afobe. Ka manao akory izany? Tena aleo zay hiaraka am zalahy raha mety ka. Humm, ndao moa. Mama! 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 Fa ahoana izao le? Tsy ohatr'izao ilay hitako taty tamin'ny herinandro an! Ka tamin'iny mbola propagande e! Eh! Iza daholo moa no mbola tsy manana fibre ato? Hum, na le connexion nampiasan'le anjely teo aza anie fibre amin'ny asa e! Fantaro ary fa mbola gratuite ny installation ny fibre ao amin'ny asa jusqu'amin'ny 30 juin 2025 izao, na fibre inona io, na go, na family, na home. Koa profitez!